Miarahaba antsika mpiray tanindrazana amin'izao folafolakandro izao. Elaela tsy niteny aho, dia ialako tsiny aminareo izay maro be niteny hoe fa maninona no ohatran'ny somary mangingina. Ny antony voalohany aloha dia andro fety teo aho. Dia za moa hitanareo ihany fa rehefa mba hoe fety izany dia avelako ny olona aloha mba hiala sasatra satria ny fahalovana ara-politika ao Madagasikara akory tsy ho foana vetivetika. Aleoko dia mitsotra anareo an'izany dia noho izany tsy dia ilaina hoe ao anatina fety koa tsika no mbola hifamendrofendro, hifamendrofendro satria marina fa tsisy zavatra mangirana sy mandeha izany ao e! Ho azavaiko aminareo moa ny tiako tenenina fa izay ny antony dia nandritry ny herinandro iny moa za na somary nangingina satria noho ny asa aman-draharaha ihany koa dia misy ihany koa ny zavatra tsy maintsy sahanina eo amin'ny fiainana andavanandro izany. Androany aho hiteny aminareo hanao fanamarihana vitsivitsy kely fotsiny amin'ny toe-draharaha ao Madagasikara. Ny toe-draharaha voalohany aloha dia ny henatra, henatra satria ny tena moa kristianina ary kristianina pratiquant ary isan'ny tena menatra aho manongo tena nahita an'ity ity mpiandry sy mpiandry adala izay mpitondra nitondra an'i Madagasikara. Za moa tsy miantso an'izy io filoha e, tsy filohako izany io an, tsisy nifidy an'io an, de bon amiko izy an, Ramika ny fahalalako azy an, Ramika be revers ny fiantsoko azy an, de tena nangorovitsika ny saiko nahita azy niteny tao anatina fiangonana miaraka amina garde du corps eny ambony alitara, Tena hoy za ke tena mpiandry inona re ty e tsia! Tena mifona aminareo loterianina fa tena efa faniratsiranan'ny fifohazana manolotrony zao zavatra zao. Sa inona moa zany, avy aiza moa izy iny tsy fantatro intsony fa de tena hoe normal ny olona raha tsy mino an'izany mpiandry zany intsony e! Amin'ireny zavatra ataony ireny. De sady mitantara lainga, mitantara bobo, mitantara angano. Ô rangahy ty a! Iza no tsy nahalala kosa aloha fa tamin'i Rajoelina anie no nanao an'ireny, nanao an'ny, nanomboka tamin'ny tetikasa tamin'io zavatra resaka, resaka rano ao Mandroseza sy ny karazany io e! Fotodrafitrasa napetrak'i Rajoelina ireo dia ohatran'ny hoe reto izany reto adala reto amin'izao mitokatokana dia lokoina ilay zavatra dia hoe izay no nitokana an'io. Tena olona ondrakondrafana ireto, tena, za zany tena hoy za hoe Maninona anefa ny raha mipetraka fotsiny dia manao dia miasa dia miasa mangina dia manata tsy mamenatra anie zany e, manatanteraka ny ny fotodrafitrasa natsangany teo aloha dia tohizanao fa tsy enao no mirehareha. Zay mantsy le maha tena kely fisainana anazy, mirehareha izy hoe zay nahavita an'zao nefa tsisy n'inona vitanao teo, tsisy. Lisany mianakavy tsisy nataony lisany afa-tsy mangalatra. Dikan'izay a, tena mampalahelo anah le fisandohana, tena fisandohana, miala tsiny ah an, za tonga de mahitsy miteny tsisy hoe fiarovana an'iza sy iza, fa ny fotodrafitrasa hatramin'izao zay notokanan'ireto adala reto de fotodrafitrasa nataon'i Ingahy Rajoelina daholo reo aloha, zay no hita amin'ny masonay a, de nolokolokoina maitsomaitso eh, zany hoe ny orange nolokoina maitsomaitso zany de ino ohatran'ny hoe zava-baovao zay ve le fanavaozana? Tena fahavoazana izany amiko fa tsy fanavaozana mihitsy ka dia izay no tiako tenenina aminareo aloha ny amin'ny fitsaniratsiran'ity zandry lahy ity, mbola zandriko iny an, fanira, za tsy manome haja an'iny izany, faniratsiran'izy io an'Andriamanitra aloha, tena manao an'Andriamanitra tsy ho izy mihitsy ity rangahy ity, tena izay za maha zava-doza azy, tsy fantany mihitsy fa à tout moment izy mety mety ho antsoin'ny ray hody any aminy, tsy hoe hisy hamono akory fa tsisy mametra ny fotoana izany aty. Fa zao ny olana an, ny olona rehefa diso milalao maloto loatra, diso milalao maloto ao satria misy zavatra maloto lalaoviny ao manohy mahatonga azy hanao an'io zavatra faniratsirana io. Ary ny zava-misy amin'izao fotoana izao ao Madagasikara dia ny fanapariahana an'izay fomba maloto izay mba lasa ho tonga zavatra ara-dalàna, dia hatrany amin'ny fiangonana no tsiratsiraina. Izay no tena olana. Inona moa ny anton-dia tamin'iny fiangonana iny dia resaka hoe resaka concertation nationale karakarain'ny ffkm. Dia notenenina hoe tena nireharehana mihitsy, nanome 150 millions d'ariary ny ffkm. Fa maninona moa ny ffkm no omena 150 millions d'ariary? Kolikoly anie zany e! Fa nga ny ffkm nga tsy mahavelon-tena, tsy manana an'ireo ondry manaraka azy nga ka tsy mahavelon-tena. Fa ny tiana tenenina amin'ireny dia efa apetraka sahady satria ny ffkm koa dia manao politika. Dia nandray vola, dikan'izay a, ze ho tenenin'ingahy io zany no tsy maintsy ho tanterahan'ny ffkm amin'io resaka concertation nationale io. Dikan'izay koa dia efa mazava tsara fa tsy hisy lalao madio zany ao Madagasikara. Rehefa ny ffkm no mandray an-tanana ny zavatra rehetra rehetra, tsy nisy zavatra nanjary hatramin'izay, tsy nisy tompoko ô! Satria diso, diso loatra. Miray tsikombakomba amin'izay mpitondra eo an-toerana ny ffkm. Manao fanambarana misaraka izy ireo, samy manao fanambarana, manao ny fjkm, manao ny katolika, ny sasany aloha tsy hitako nanao fa ohatran'ny nangina be fotsiny. Mitsikera ny zavatra nataon-dry zalahy ireo. Fa rehefa tonga eo imason'ilay rangahy izy dia milefaka, lasa éponge. Tena ohatran'ny hoe zavatra hita izany, tsy afenina izany an. Dikan'izay an, hatrany amin'ny fiangonana, fiangonana izay lazaina ho fiangonan-dehibe amin'izao, lasa manao kolikoly. Zay ny zava-misy. Inona moa ny Madagasikara andeha hijoro amin'izany? Dia Andriamanitra ve dia hanaiky hijery fotsiny an'izao zava-misy eo Madagasikara izao? Fa matoa izy manaiky dia satria efa niray sy petsapetsa amin'ny devoly izay noheverina fa mba ho olona ao anatin'ny sehatry ny fivavahana ireo ray aman-dreny ara-panahy. Miray petsapetsa amin'ny devoly. Tena ohatran'ny hoe manome hasina, manome hasina kokoa ny amin'ny maha olona. Ka dia izay zava-misy a. Reny ny henatra, henatra ho an'ny fiangonana no azon'ny fiangonana atao mihitsy tompoko ô, ny nandrara ny miaramila, inona ny idiran'ny miaramila eny amin'ny alitara, fa azon'ny fiangonana natao mihitsy, n'inon'inona fifandaminana satria ny fiangonana no mandray, dikan'izay afaka miteny hoe ah tsisy hamono anao ato rangahy ty a, esory any io miaramila tsy fantatro re na olona mpilalao ody na inona, avelanao hiakatra eny ambony alitara. Izay moa izany ny zava-misy ka dia hitantsika amin'izany ny fahalemen'ny mpitondra fivavahana amin'izao fotoana izao. Normal raha ohatr'izao koa ilay firenena. Izaho hiteny zavatra faharoa anareo aho ny amin'ny resaka hoe fanaovana politika ao Madagasikara. Ny fanaovana politika ao Madagasikara dia atao hoe géométrie variable. Ao izany tsy misy hoe namako mandra-pahafaty izany na fahavaloko mandra-pahafaty izany. Fa ao izany rehefa misy tombontsoa iraisana dia miaraka, dia rehefa misy tombontsoa tsy hiarina dia mody mifandrafy. Mody mifandrafy hoa izay ilay teneniko anareo a. Nahita tsara tsika tamin'ireny hoe tamin'ny fotoan'andron'i Ingahy Ravalomanana, isan'ny nanohana nanohatra mafy an'i Ingahy Ravalomanana izany ry Rajaonarimampianina, ry Rajoelina sy ny karazany izany, nanohatra mafy an-dRavalomanana. Niakatra Ingahy Rajaonarimampianina, nisy fotoana indray niara-nanohatra an-dRajaonarimampianina indray Ingahy Rajoelina, Ingahy Ravalomanana sy ireo mpitaritarika politika hafa le le kongona kely madinidinika ireto, masiaka be ny fiteniko fa tsy hisy rariko an'izany. Satria ireo olona ireo tsy tsisy tsy manana tsy manana appui politique ireo fa ireo zany ireo olona le manaraka fotsiny inona indray ny ataon'iretsy tsy de ndao ho atsy de ho atsy. Verina indray Ravalomanana, verina indray Rajoelina moa e azafady de reny indray misy indray hono ny hetsika fotsy e de miaraka eo daholo indray ry Rajaonarimampianina sy Ravalomanana sy hitanareo am'zany zay ny atao hoe géométrie variable, ao zany tsy misy mihitsy ilazanao fa hoe mpifahavalo mandrakizay ny mpanao politika. Inona no maharatsy an'izay? Ny maharatsy an'izay de zao, Tsy hitan'le olona intsony izay atao satria ny olona koa moa dondrona ko. Ny olona anie domelina e, indrindra indrindra ireo fanatika mpisolelaka izay tarataritan'ny mpitondra azy fotsiny. Androany retsy mifanoroka dia androany dia hay dia aleo aloha izany ny fi- ny fon'ny tim mandefitra kely amin'ny tgv dia ny tgv mandefitra satria tanjona iray no tratrarina. Dia rehefa tonga indray ny fanoherana dia mifanalika, mifanaratsy, mifametapetaka an'izao fatin'anarana rehetra rehetra izao. Zany ny atao hoe politika malagasy, tsy misy conviction zany fa tena hoe ze itondran'ny mpitarika azy a no andanan'ireto ondry adala reto, reto za tsy hiteny intsony hoe ondry adala moa zany fa reto olona adala e, miala tsiny aminareo raha masiaka be am'zany fiteniko zany. De am'zao fotoana zao ndray de inona ny zavatra misy? De fa miady ndray aloha zany zao ry ingahy Rajoelina ndray aloha zany ny enjehina de mitambatambatra kely atsy miditra ato ry Ravalomanana miaraka amin'ity ty olona mpisandoka fahefana ty, de miditra koa ry Siteny sy ny karazany. Fa zao no teneniko aminareo a, reo olona reo afaka herintaona ndray reo de hiady sy hifanalika, tena miteny anareo an'zany aho, satria ny antony rehefa tonga ndray ny fifidianana de aseho ndray aloha le andao ndray aloha mody miady ry zalahy, Andao ary e, de zay e! Ary ny tena olana nefany de tsotra be, eo zao tsika androany, samy naheno tsika an'ireny le fataon'ingahy ingahy Siteny hoe io de Mickaël, io de zao zao zao, fa miteny anareo aho fa reny olona reny mihitsy no tena fatritran'olona, tsy menatra mamadika an'izay olona olona fantany fa miaraka aminy amin'izao fotoana izao, ianareo ve zao de mieritreritra hoe tena mifankahazo tsara Siteny sy Mika? Tsy mifankahazo zany reo. Ary na Mickaël ara mahalala an'izany mihitsy mpihatsaravela, mifampihatsaravelatsihy ireo fa samy eo anatina fitondrana samy mihinana aloha dia samy mihinana dia mody mifandokandoka eo fa ny zavatra misy ireny zavatra tenenin'ny ingahy Siteny ireny mody manasohaso ianao no tena irak'Andriamanitra, inona moa ny an'i Siteny amin'izay resaka irak'Andriamanitra fa nga izy nga mpivavaka? Tsy mino an'iny izany aho hoe mpivavaka olona mpaniratsira tsisy ilavana azy ireny fa inona ny fantany amin'izany fa dia mody hay ianao irak'Andriamanitra Mickaël patati patata anjelin'Andriamanitra. Tena miteniteny foana anie za, zany re hoe faniratsirana an'Andriamanitra re olona e! Faniratsirana faran'izay zokiny an'Andriamanitra zany, fa na iza ve mieritreritra fa ho velona mandrakizay aloha? Zay no tiako tenenina. Lisa angaha mieritreritra ho velona mandrakizay? Averiko tsara io fahefana io mandalo. Mandalo io fahefana io an, fa Andriamanitra mitoetra foana. Fa rehefa ho avy ny fotoana elan'ny lisany ety, hehe. Mampitandrina, tsy za ndray ny hitsara amin'izay fotoana izay fa le Andriamanitra tsiratsiray lisany no andeha ho tahy tsara ny lisany. Dia efa mazava izay. Tsy misy vola amina miliara na halatra io na tsy halatra manaraka ny lany am-pasana izany fa vita ialahy dia vita. Io rehetra rehetra io valable pour tout le monde io. Zay no tiako tenenina. Ka dia zay. Ianareo mieritreritra ve Siteny sy Mickaël tena miaraka tsara? Tsy miaraka ireo tompoko. Ary hifanongana ireo koa. Isany hiaraka aminay hifanongana ireo. Za miteny foana an! Io tsy maintsy ho alainay hoa. Na atao tara, averiko tsara. Na ho ela na ho haingana ny dikan'izany. Misy mantsy miteny hoe aiza ihany le hoe ho alainay e! Zao ny zavatra tiako tenenina aminareo aloha fanamarihana ny amin'ny zavatra iny. Tsy hoe akory rehefa miteny hoe alainay dia rapitso sy rafakapitso. Ny zavatra rehetra rehetra dia mandeha par surprise daholo. Tsoriko aminareo fotsiny fa izahay efa miketrika ary miketrika ary mbola mitady fa zahay rehefa manao zavatra dia alohanay zavatra tonga dia tsy miverina tsony, vita indray mandeha samy miala. Zay. Fa mbola averiko hamafisiko tsara fa tsy maintsy alainay io. Na inona ho teneninareo na inona ho teneninareo, ny fotoana tsy izaho no mametra azy. Hehe. Aoka aloha izay dia hazava, fa io koa amin'ny maha kristianina ny tena, izay resaresahan'le zandry kely mampime kely miteny an'Andriamanitra, miteny Jesosy nefa Jesosy hafa aloha ny ivavahany fa tsy mitovy an'ny ahy e. Andriamanitra hafa koa ny ivavahany fa tsy Andriamanitra ivavahako, fa ny ahy Fandaminan'Andriamanitra ny mamin'ny zavatra lehibe. Rehefa asian'Andriam, sitrapon'Andriamanitra ny rahampitso dia rahampitso. Rehefa asiana sitrapon'Andriamanitra ny iray volana na roa volana, tsy mani, mampaninona izany. Fa izay ny hasoan'ny firenena. Fa matoa koa ilay firenena mbola avela manao an'izao dia mbola satria milona ao anatina fahalotoana tanteraka ilay firenena. Mbola fantatr'Andriamanitra hoe mbola tsy sahaza an'i Madagasikara izany tokony ho tafita izany fa aleo aloha avela hanjaka ireto olona olon'olom-poana ondrakondrafana mpangalatra sy tsisy ala tsisy ilavana azy ireto dia mila manaiky an'izay tsika. Inona moa ny zavatra hitanareo mandeha ao Madagasikara amin'izao? Tanisaina ny efa fanoranana, tanisaina ny resaka fitapitaka sy ny halatra, tanisaina ny havetavetana eo eo amin'ny samy mpitondra. Hitantsika tsara mihitsy ireny resaka raharaha vadina mpanakanto malaza tao Madagasikara hoe nigadra ny sandoka dia inona dia nisy kely aloha ny natao tany amin'ny sisiny tany nanolo-tena mihitsy ramatoa, nanolo-tena ilay mpanakanto vavy nandeha nankany amin'ny Gasy Siteny. Henjana izany re olona a! Nareo vehivavy aloha manana tompony ihany e, zay, sy indrindra indrindra koa moa tsy azo afenina zany fa manana endrika ihany le sipa a, iza koa moa tsy hitsiriritra azy raha amin'ireo mpanao politika ireo fa zara raha aloha zay lafo vidy be zany, de navoaka aloha le navoaka le razoky le tsy haiko na razoky na zandry kely mampime iny de izy indray no be vava hoe mampaninona anareo moa fa nga izy mpaninona sa mpifaninona fa alao izy hanao ny ataony any. Zany ve tsy efa karazan'ny fivarotana ny vadinao? Zavatra mahamenatra anie zany re olona e, zavatra ohatr'izany no miseho Madagasikara. Fa inona no tena anton'ireny zavatra ireny? Ireny zavatra ireny dia fanehoan'i Siteny hoe izy no manana fahefana afaka mibaiko ny retraretra. Tahaka an'ilay vorontsiloza minisitry ny fitsarana koa mampiseho hoe za izay tiako gadraina dia gadraiko. Fa izay fotsiny e. Mbola ho avy an fotoana. Ho avy ny fotoana. Fa nareo na any anaty lavaka ara hosokirina ihany nareo. Hosokirina ihany nareo. Ary tonga dia ambany izany teneniko izany fa tsy misy mihitsy hoe inona fa miandry ny fotoana tsika rehetra rehetra dia miandry valio izay hamaly fa tsisy rariko an'izany fa any ho avy ny fotoana tsisy ho afa-bela zany eo. Izay no teneniko anareo na mpanaraka anah na tsy mpanaraka anah na mpihaino amiko na mpihaino ahy na tsy mpihaino ahy. Ny ahy foto-kevitra dia izao, tsy misy afaka madio izany izay nanao ratsy teo amin'io firenena io, tsy misy. Tsy misy, tsy misy izany. N'iza n'iza manomboka any ambony indrindra. Na beret vert ianao na beret noir ianao, n'iza ialahy n'iza ialahy tsy maintsy mihinana ialahy rehefa tratranay eo. Izay ihany no tiako tenenina. Na inona andraikitra ialahy na inona andraikitra ialahy, na mpanina ialahy na mponina ialahy na mpinona ialahy, tsisy rarainay an'izany. Mihinana ialahy rehefa tratranay eo. Ireo nihinanihinam-bolam-panjakana rehetra nandeha nankaty nigalabona an'ireo ry Bemolotra sy Itavy. Hum! Mihinana nareo, za tsy te hahalala an'izany fa zay fotsiny. Zay fotsiny, mihinana nareo rehefa tratranay eo, tsisy indra fo io, dikan'izay a, efa ahafantaranareo sahady eo rehefa izay no ho tonga ao amin'ny fanjakana, tsy zaho aa, tsy za akory no filohanareo, sanatria amiko izany, tsy za no premier ministre anareo, fa za kosa rehefa misy olona apetrako ao, zay tonga de tsoriko, apetrako, de zay nefa nifanarahana, tsy misy afaka madio zany eo, zay nanao rehetra rehetra tsy nety tamin'io firenena io mihinana daholo. Indrindra indrindra ireto amin'izao fotoana izao ireto. Tsy misy miafaka main izany ireo. Ka izay no tiako tenenina aminareo, famakafakana politika tsotra fotsiny nataoko teo. Amin'izao fotoana izao tena porofon'ireto adala reto mihitsy ny maha gadra lava azy hoe tena zany ny fitondrana gadra. Izay gadra no mahazo fahefana ka dia tena ny hagegena rehetra rehetra miseho daholo. Ny hagegen'ny gadra rehetra rehetra. Dia mbola misy any le olona dondrona sondrakondrafana olona feo mihinam-pako ary mbola ah zay tsy miala. Io re olona alefaso dia alefaso ny fifidianana. Fa za miteny anareo fa tsy mahazo 2% zany io. Tapahako ny lohako, io lohako io tapahako io na dia lazainareo fa mivilambilana, tapahako io raha mahazo 2% iny. Tsy mahazo 2% zany lah na andeha ambany lohan'lah ara satria efa fantatry ny olona amizao ny tena toe ty ve ty bandy ty ohatr'izao e. Rehefa ny olona hoa no miteny an'izany, iny ny vavany iny no niteny an'izany hoe aleo ny maty toy izay eo amin'ny hiala amin'ny fahefana io. Ho faty tokoa lah ka! Ho faty ialahy, ialahy tsy maintsy miala amin'io fitondrana io. Fa rehefa izay no tenenin'lah hoe aleon'lah ho faty toy izay miala amin'io fitondrana io an! Hehe! Dia maniria ho tonga, izay, fa tsy maintsy miala ialahy e, na tian'lah na tsy tian'lah e! Ny ahy izay fotsiny zavatra tiako tenenina izany, tsy hitantara zavatra be dia be intsony aho, be dia be ny scandale sy inona efa iarahantsika mahita izany. Misimisy zoky izay aty. Zoky izay isan'ny najaiko izy amin'ny resaka hoe firesahana politika dia mamporisika hoe avelao ry zalahy hiasa e! Za tsy te hamaly zavatra ohatran'ireny re olona fa avelao hiasa ahoana e? Inona ny asa ataony ao amin'izao e? Tsy misy asa ataony izany anie eo, mangalatra ny asa ataony e! Dia ho avela hangalatra ve izy dia ho avela ohatr'izao ve ilay firenena? Tsy izany ve no nanonganana an'i Rajoelina noho ny halatra? Dia avelao koa izany reto hangalatra. Ny olona adala sy ondrakondravana hoa no miteny foana hoe aa 16 taona tsy nangina. Dia izany hoe raha 16 taona nangalatra izany Rajoelina dia avelao koa ze eo koa mba hangalatra 16 taona. Elah amin'io mihinam-pako ery. Elah amin'io na rano tsy sotroin'lah, rano tsy sasan'lah, ny jiro tsy misy, ny sakafo tsy misy. Dia hoe avy ny enina, man, tena hitanareo le fomba fisainana zany le manao fampitahana tsy, 16 taona raha, dia mirehetra ary 16 taona eo lah, raha tsy rapiso dia rapiso dia tapaka lalan-drà nareo mianakavy amin'ny zavatra ataon'ireto. Ka ny ahy dia zay fotsiny, mahery be ny zavatra teneniko an, fa ho avy amin'ireo, mbola ho avy amin'ireo ny tsy mety. Za tena miteny an'izany, ho avy amin'ireo ny tsy mety. Na ho ela na ho haingana hoa. Averiko tsara izany menace-ko izany, za tsy miafina izany, fa na ho ela na ho haingana, Madagasikara tsy maintsy averina amin'ny Malagasy. Zay tsy maintsy hiady amin'ny karana na tian'ny lisany na tsy tian'ny lisany. Aminay izany karana izany faran'izay fatritran'olona mpambotry ny firenena mahatonga an'io firenena io ohatr'izao. Aminay izany karana izany, ireo karana ireo karana mpa lela dia lafo lasy inona ireo, tsy ka tsy Malagasy izany ireo ry ty a! Tsy Malagasy izany ireo a! Raha Malagasy ireo tsy zao ny fitondrana, jerevo ny karana any Maurice, karana maurisianina mahavita manangana ny fireneny mankaiza satria miditra ao anatin'le fitiavana an'le firenena izy, fa ny karana ao amin'ny tanàna inona ny ataony, tsy manitsakitsaka sy mitsio tsy maintsy antsoina patron sy ny karazany ary tsisy ataony afa tsy ny mambotry. Marina mihitsy ny tenin'le razoky anakiray noteneniko teo le izy le niteny hoe ah io anie 48 heures fotsiny. Rehefa tena hanao pression an'izany ny fanjakana ny atao amin'ny karana reo, mandeha io rano io, mandeha tsy tapaka io, mandeha io jiro io, mandeha tsy tapaka io. Fa fananino zao situation zao? Fananino zao mba hahatonga an'le fiolona malagasy a tena andohalika tanteraka satria firaisana tsikombakomba amin'ny karana hoa zao zavatra zao. Zay no mahatonga ana miteny anareo olona tsisy ilavana azy reo, reo karana reo tena reo ndray zao de adversaire-ko hatramin'ny farany reo. Ary isan'ny hihinan'ireo rehefa tonga ny fotoan'andro, io tsy asianay hena-maso zany a. Zaho koa roa tsy miteny hoe ny karana mpanao masikita sy ny karana mpivarotra epicerie kely sisy rakoriko an'izay mpivarotra kely hanina kely ery fa reo karana mafia efa anarana maromaro no efa natolotro teto tsy afa-maina ireny, tsy afa-maina ireny. Ka dia zay no tiako tenenina aminareo androany, zay no tiako tenenina hoe za tsy de teny betsaka tsony satria tsisy ilaina tsony ny mbola mitantara anareo zao ndray za lasa famendrofendro antsika zay fotsiny fa io a na ho ela na ho haingana tsy misy eternellement zany tsy misy an'izany ho avy ny fotoana tsy maintsy hiongan'ireo tsy maintsy hiongan'ireo de ny faniriana hoe io tsy za rery mieritreritra ny hanongana be dia be ny miara mieritreritra ny hanongana am'izao Fa ny faniriana hoe enga anie ka mba izay no nahazo an'ilay izy mba hahatonga an'ilay firenena andeha any amin'ny fahitsiana. Fa misy koa ao no mitady hanongana satria mitady hamerina ny mbola ataony hoe reto nanao izao dia tsika koa hanao ambonimbony izao ny amin'ny halatra. Enga anie ka izay mba itsika nahazo ny fahefana. Isika hoa satria za raha miteny hoe za tsy ho an'ala izy fa ho an'ny vahoaka malagasy. Izay Madagasikara an'ny Malagasy.